Ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana kosa dia nitondra ny heviny filohan'ny Cenit manoloana ny fangatahana izay navoaka ny Troikan'ny SADC sy ny mahakasika ilay tetiandrom-pifidianana izay havoakan'ity ratsamangaika ity aorian'ny fe-potoana izay napetraky ny GIC-M. Ankoatra izay dia nitondra ny fomba fijeriny ramatoa Beatrice Atala mahakasika ny fihetsiketsehana izay ataon'ny candidat lasalasa fiarisana. Efa manana tetiandrom-pifidianana roa sy ny Cenit ary miandry ny fe-potoana farany izay napetraky ny GIC-M hatramin'ny farany volana izy ireo vao afaka mamoaka izany. Io no nambaran'ny filohan'ny Cenit ramatoa Atala Beatrice raha nanontaniana mikasika ny antsoavy izay nataon'ny Troikan'ny SADC momba ny tokony hanaovana laharam-pahamehana ny famaritana ny tetiandrom-pifidianana ny tenany. Mety angeda efa manana ny calendrier ny fa zareo moa izany le GIC izay nivory taty Madagasikara dia nanome fe-potoana antsika hatramin'ny farany volana Jolay a dia miandry an'izay fe-potoana omendry zareo zay izany izay a fa rehefa omendry zareo aty aminay ngeny taratasy hoe avoay io ary afaka manao an'ilay manatota an'ilay bulletin tokana antsika satria raha nome daty ny Cenit kanefa tsy horaikitra indray fa ahemotra indray a dia izay no manahirana ny assemblée générale ny Cenit nahatonga ny Cenit manao hoe aleoaloha hiandry ilay fe-potoana omendry zareo hatramin'ny farany volana dia en premier ao izany ny Cenit nao assemblée générale dia hitanay hoe inona no tokony atao fa raha voany foa miravina nge izay disadisa ara-politika izay a ny Cenit dia vonina na ara-pitso aza mivory a anomean'izay calendrier izay. Ny filohan'ny Cenit izay milaza fa ara-teknika dia mbola azo ataony manatanteraka fifidianana amin'ity taona 2023 ity saingy no hamafisiny fa miankina amin'ny fandavantena ara-politika izany ary ny tsirairay hoy izy dia tokony mandray ny andraiky ny tandrify azy ahafahana miroso mankany amin'ny fifidianana. Mikasika ny hetsika izay nitarihan'andriamatoa Lazarazah Fersan izay anisan'ny kandida ny fifidianana filoham-pirenena dia manany hevi ny filohan'ny Cenit. Normal aminazy zany dia normal hoe kandida izy a matoa izy nirotsaka izany dia vonina izy ny hiatrika ny vahoaka dia mangataka izy hoe mba tokony isy ny fifidianana amin'ity taona ity fa le manifestation iny moa dia samy manana ny fomba fampisehony azy ny olona rehetra fa tsy hitako izay azoko lazaina hoe mety sa tsy mety ve ny zavatra nataony a ny fanakorotanana angambany anany hitako hoe tena evitena amin'izao fotoana izao hoe evitena le fanakorotanana fa ny fitoniana mandrasana amintsika rehetra ny fahendrena amin'izay mahamalagasy izay a ary izay fahendrena izay sy ny soatoavina izay koa mba hangatahantsika ny mpanao politika malagasy anyray any andraikitry ny haingana dia haingana mba hivahany izao krizy zao. Ny eo anivon'ny Cenit izay manatanteraka fampiofanana ny mpiasa eo anivon'ny foibentsy vomerity nanomboka androany ary mitohitra amin'ny fahenina amin'ny 20 ny volana jolay ho avy izao. Ny fampitomboana antraika efa mpandraharaha eo anivon'ny Cenit mikasika amin'ny fitantanan-draharaham-panjakana sy ny fifandraisana no anisan'ny tanterahana ao anatin'izany.